Mahafaly anay eto amin'ny Radio Don Bosco ny manolotra anao ilay tantara indray miseho nampitondraina ny lohateny hoe Miala maina, miala maina. Diam-penin'i Axiel. Holalaovin'i Antsa Ravaka, Niravo, miaraka amin'i Faly ary Rakoto. Nandray feo, Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa, Bruno Rakotomalala. Bon, ka henoy tsara fa zao no nitsoko anareo telo an. Mihaino anao zay ramose. Ye za kay. Fantatrareo tsara fa orinasa telo be zao no tantaniko. Hany ka tena sahirana hatramin'ny nahafaty an'i Georgette vadiko. Azonareo zany an? Ay dia tena tsapanay tokoa ny hamafin'ny andraikitra aloha ramose patron ary. Marina lesy raha tsy ampy fa mbola miteny ramose a! Vao manomboka ny teniny dia tapahan'lah. Le ty tena tsy ampy araka ny anarany mihitsy. Fa tsy ampy inona ndray za amin'lah a? Tsy ampy fahalalam-pomba le ty f'inona ndray a? Hum, mangina aloha nareo lahy fa tsy ilaiko mifamaly eo e. Efa lehilahy lehibe maniry volombava eo ka mbola fiadiana ohatran'ireny zaza mifanarakaraka ireny ihany lasany a. Ka ny adala ihany nge no mivovoa amin'ny tsy amin'ny antony eo patron e. Tsy mivovoa amin'lah inona e. Alika ndray zany no fiveran'lah na a? Marenina hoa lesy a. Tsy ilaiko miteny intsony hoa. Ka za nge efa mangina ramose zao e, efa tsy miteny intsony aho io zao. Izany ialahy no tsy miteny, mbola misoka-bava ihany. Hum. Eny ramose fa tsy misoka-bava intsony aho zany zao fa hangina. Tena mifona aho ramose fa tsy tanako intsony ny fomezako. Hum, ianao koa aza manampy trotraka eo ry Nasolo a, mandreraka. Tsy voalazako mihitsy izay tiako lazaina raha mbola misy miteny eo nareo a, marina e. Marina mihitsy izany ary miombon-kevitra aminao aho ramose a. Oadray! Tsy mahay mangina mihitsy mantsy nareo an! Misy ihany ange misoka-bava eo e! Eh! Tafy! Eny tompoko, eny patron! Tsy ilaiko mikokoaka eo koa lahy, tsy mila mikokoaka eo intsony! Izao no izy an! Nampiantso anareo aho satria nareo no akaiky ahy indrindra e! Mazava? Ka amin'ny maha soferako an'lah ry Davy an! Sy amin'ny maha gardien sady jardinier-ko an'lah ry Tsy ampy! Ary noho ianao mpanampy ato an-tranoko ry Nasolo an! Sahirana amin'ny fitantanana an'ireo orinasako anefa hatramin'ny nahafatesan'ny vadiko. Noho izany dia tapa-kevitra aho haka lefitra na adjointe hanampy ahy e. Ary tsy hay izy io ny hiasa fa ato an-trano ihany. Izany hoe atsy amin'ny biraon'ny vadiko taloha atsy e. Ka ahoana ny hevitrinareo? Ka inona moa izany ny olana amin'izany ramose a? Sady tsapanay nge fahasahirananao hatramin'ny nahafaty ny vadinao e! Izy nanampy anao nefa tsy eo intsony. Ko rariny raha haka lefitra hiara-hiasa aminao ianao. Humm, mazava ny tenin'i Nasolo. Ary ny hevitrinareo lahy zany mba ahoana e? Za ray moa zany kiasa hanontany hoe lefitra lahy zany sa lefitra vavy zany ianareo zany ramose? Humm, za koa vao saika hanontany an'izany. Dia maninona anefa raha lehilahy na vehivavy no tonga eo e? Eny e, raha zay no tianareo ho fantatra dia vehivavy fa tsy lehilahy ilay izy ka. Zany ve ramose? Lefitra vehivavy fa tsy lehilahy ho'a! Ary ato an-trano ihany ny birao fiasany. Fa ahoana nefa? Ahoana? Aa, raikitra izany ramose. Tena mety. Ary hono aho izany ramose azafady. Ahoana letsy ahoana? Misy tsy ampy araky ny anaran'lah angaha ny fanazavako teo? Hum? Izaho moa fa mba ta hanontany fotsiny aho hoe mba tsara fanatahaka anao ihany ve izany lefitro vehivavy izany sa masiaka be ohatran'ireny ihany ireny ka nareo ohatra lesy saka kely rano roa moa izany ko. Izany mihitsy vao saika hanontaniako ihany koa ko. Ka na sakay kely rano io an, na be rano, tsy ho hitanareo ihany ve ny toetrany rehefa tonga eo izy e? Nefa mahazo manantena nareo fa tsy hasiaka izany izy ka. Tsara koa za patron ko raikitra e. Ahazo namana vaovao indray zany tsika ry tsy ampy a! Fantatro ange mahafalifaly an'lah io ry dada. N'inona indray ka? Vao niteny fotsiny izany ramose hoe lefitra vehivavy ny asa ato dia faly sy mipelipely drambo ery ialahy matim-bavy an'lah ty ko. Ka inona re ty no fahotako amin'izany e? Tsy manambady ange lty za e! Fa nga mbola za re no tsy manambady a? Sa mbola mpitovo ange lty isika zao? Dia mitetika ny an'inona ialahy ka? A? Tandremo fa za no tompon'izany vehivavy izany fa tsy ialahy mihitsy a! Za mba fitiavan-tena an'lah lesy. Elah ange fantatro f'efa manana olon-tiana e! Sa inona an'lah zany le vahivavy bota be mpitsena an'lah etsy ambavahady isaky ny avy miasa iny? Iza moa Bertine moa ny anaran'izy teo? Mba fanalako andro fotsiny letsy iny fa tsy tena tiako e! Bota be tsy afa-piakarana ka tsy miady am-pesoko, kelikely portable sady pliable no tena mety amin'izao. Za ve lesy mba toetra lah? Ka raha ohatra zany le vehivavy io mahay kely ohatran'ny toa katsaka na sodeda be no tonga eo de ahoana? Tsy de tsofiko rano an'lah izy e! Sady elah koa mahira teo. Aleoko mikatsaka an'i Nasolo sady efa ohatran'ny ho azo ihany izy iny an! Aza de matimavy ohatran'io loatra lesy elah fa idiran'ny rivotra eo e! I Bertine be ary rehefa iarahan'lah de mbola mikatsaka an'i Nasolo koa va elah? De zao ndray ny lefitry patro zany ny faritan'lah ho an'lah sahady ko tena manao fiarona mbola antitra mihitsy le tiako. Ze lah koa nge tsy azakan'ny vehivavy ze tonga eo e! Eny fa na dia hiala amin'ny paraky fihinan'lah ze lah, vehivavy any ambanivohitra takan'lah ihany no tena sahaza an'lah. Fa ahoana moa zany ry Tavy a? Tsy hay langa le fitenenana hoe vody sobika aza mara tanify ary ny te halala tsy mahaleo ny ambinina fa tandremo ny vava. Sao heverin'lah fa tambanivohibavy ara no avy eo? Heh, olon'ny fandrosoana sady manam-pahaizana be lty izany a! Matoa ataon-dramose lefiny. Elah anefa sady tsy ampy bika no tsy ampy diplaoma. Tena tsy ampy araka ny anaran'lah! Dia ho hitantsika eo re za ko! Ary raha ty moa zany ka hoe alain-dramose patron vadiny zany dia haninona a? Dia mionona amin'i Bertine ka! Ary oadray, Nasoa izao no katsahako sady za no tompony atsy ho atsy e! Za mba toe-tsain'lah marina. Tena miady riba mihitsy le hoe davy matim-bavy le ty a! Feno kely ny vavan'lah rehefa tsy mahazaka vehivavy a! Oh ry Davy a! Davy o! Ahoana e? Ilaozako aloha lah fa miantso anah ny malalako faharoa e! Eny lesy ry davy matim-bavy a! Davy a! Davy! Eh, efa ity aho ary ry Nasolo malalako a! Zaho aza atao an'izany malalako malalako izany kely azafady a! Ka tiako anie ndry matoa ataoko an'izany e! Sady tokony mba valian-dry amin'izay ilay fitiavana nitoriko tamin-dry e! Hum! Tsy resaka fitiavana no niantsoako anao fa zavatra hafa e! Izany ve? Nefa za efa mba nanantena ery ko! Hum! Findramana no niantsoako anao raha mety ianao. Drais! Tanterahako avy hatrany izay ampanaovin-dry anah fa lazao ry Nasolo malalako a! Mahasosotra! Andray! Hum! Azoko ampitondrana crédit ve ianao rehefa mivoaka any ivelany any sa ahoana e? Lany crédit aho mantsy nefa tokony hiantso olona zao ko. Zay ve zany fotsiny e! Ohatr'inona ny crédit an-dry fa omeko e! Andraso avoakako ny telefaoniko. Sao dia tsy mety izany fa ty vola dia ividiano aho ka. Tsy mety ahoana ry Lasolo fa lazao fotsiny izay crédit ilain-dry a! Mbola misimisy ihany mantsy ny crédit ao anaty telefaonako ato. Tsy aleon-dry tonga dia omeko crédit izao toy izay hiandry anà avy manatitra an-dramose miasa. Ary tsara kely ange izany telefaonanao izany e! Ireny ve tsy lafo be ry da? Hehehe! Nga hita fa lafolafo ihany aloha e! Saingy hividianako ohatran'ity ndry raha manaiky ny fitiavako. Tsara ange itony e! Iny raiso dia jereo ange e! Humm! Tsara marina sady tiako kosa aloha e! Tena tiako ka! Dia tiavo hatramin'ny tompony ary e! Aza manararaotra eo ry Davy a! Ohatray! Ty raiso fa misy miantso ianao ko! Iza koa ty miantso anah ty? Tsy haiko fa Bertine no eo amin'ny soratra io e! Ah? I Be Bertine ve? Za ve mahalala an'izay Bebe Bertine anao any fa raiso ny antsony e! Allô? Efa ela be hoe ka ka mbola manamboatra fiara kely ato amin'ny garazy aho ka. Misy tsy mety kely mantsy ny moteran'ity fiara ity. Za indray no lazain'ity fa simba motera? Hum! Lainga zany fa ato an-dakozia izy e! Aa, tsisy an'izany re fa ato an-dakozian'ny garazinay re ary ry Bertine a! Ahoana? Ka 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 sady miasa no mahandro ato ange ry zalahy mécanicien e! Tsy mécanicien fa vehivavy cuisinière ny ato a! Tsy tsy mandainga fa vehivavy mandalo manana ihany re zany ry bebe a! Bebe angaha no betsaka any ô! Mba miangola aminao anie aho ry my baby e! A a ahoana hoe e? Asainao miteny bisous na je t'aime ve za? Oadray, iny tam iny patron-nay fa aoka aloha e! Aiza akory ze patron eo fa malaina hiteny bisous je t'aime de nitapahana le antson'olona. Jereo fa mivaloarika hatramin'ny endrika. Haiko ange le niantso anao teo ry Dama e! Dia mody hoe bebe Bertine hono. Ka marina izany ka. Bebeako tsy mahafoy anah nge Bertine e. Fa heverinao fa tsy efa hitako angaha iny vehivavy bota be mpitsena anao etsy ambavahady isan-kariva iny? Lazao indray fa tsy iny ny Bertine aminy. Sady tarehan'olona saro-piaro be ny fahitako azy an! Tena tratra indray ny laingako marina. Asa indray izay hanaovan'i Bertine be ahy rahariva. Hay ve izany no mampivoty sy mahamangana ny hodi-mason'ny lahy ohatran'io e! Ny motro ledala amin'izany mivindana be ngôza be mihitsy mbô marina moa. Elah ko lesy dia mbola maneso ihany ka. Ny nanaovan'i Bertine be azy efa tena tsy fidiny. Ny fanebahan'i Nasolo ihany koa no nahatonga anazy namono anah omaly hariva iny e. Olan'ny hitako io lesy zany ny nanaovan'i Bertine be an'lah zany. Zao zao ny tavan'lah a, ohatran'ny tavan-tsinoa mihitsy fa zara raha mahiratra hatramin'ny mason'lah. Ka nifampitolona lesy zay e. Saingy lava ambany sy voatsindrin'ny vata be ana ka dia tsy afa-nikofoka intsony e. Dia rararotin'ny tefena hatramin'ny tontolo ny tarehan'lah a! Raha zao moa zany no tonga eo le vehivavy lazaina ramose dia ahoana zany ty endrik'elah ty a? Tsy olana lesy zany fa io endriko mivotsy sy mangana io mihitsy no hakako azy e. Oh Radavy e! Ohatran'ny misy moto tonga ao ambavahady eo zany ky no mety le vahivavy lefitry ramose patron ngamba zany, dia ahoana? Dia ahoana fa mandehana lesy vao eny vavahady e! Ho tezitra eo ihany izany olona izany raha miandry ela sao dia ho bedin'i ramose eo ialahy. Aleo raha fa aleo za no ambavavady fa ialahy mahamenatr'olona raha tarihan-lazako. Aza hitako ka ilay vehivavy nolazain-dramose tokoa izany. Io fa mivoha ny vavahady. Oay! Toa vehivavy mitondra moto. Iny fa nasainy tsy ampy niditra. Sady lava volo ery izy izany a! O lety ry Davy a! Io angamba izany le vehivavy lefitry patron. Fa ohatran'ny tsy ratsy kosa ity izy no. Zay! Jereo fa nesory le satroka vy be nanarona ny lohany teo, mba marina mafy. Kasika letsy no anaran'iny fa tsy satroka vy be izany a! Humm! Hatsaran'izay tovovavy izany marina! Tena manja aok'izany! Za mivata mifingifingy amle jean ambony ambany lesy ry Davy a! Ze any am-paradisa mbola tsy hita raha io ny vadiko mba marina mafy e, tena mba marina e! Eo eo elah, aza mitsiriritra eo elah fa za no tompon'io a! Ka ze raintsika sy elah mahazo azy, sady tena mbola tanora be mihitsy izany ko. Tena mino aho fa mbola tsy manambady io raha zao paozipaoziny zao. Andeha hiarahaba azy aloha letsy aho sao lazainy miavona ka. Amin'ity endrika lahy binabina sady mangana be io ve zany lahy no hiarahaba eny? Io mihitsy no akaka azy fa ilosako elah. Ka aleo koa za mba hirotsaka ilay mosa lava sao ho lany eo ny paiso any an-kadiko. Manahoana madama sa mademoiselle? Bonjour! Mbola tsy madama fa mademoiselle ka. De faly mahafantatra anao za za Made a. Ah mademoiselle lesy fa tsy Made zany fotsiny ah. Miala tsiny re mademoiselle fa tsy mahalala fomba koa le io ah. Tsy fomba manakoa fa fomban'olombelona ny fombako madama ray Made a. Mapme koa nareo roalahy reto ka. Tsy olana mihitsy fa maro anie miantso an'izany Made izany e. Ka za mbô gaga ko efa fantatro avy hatrany zany ny fiantso an'i a! Aza midera tena ho toy ny mpapeloko eo letsy elah. Ary hono hoa? Ah oh ah oh zay Made. Ah ianao no anontaniako ka. Ah za? Hay ve za e? Sady za ihany moa no tianao hiresahana ô? Tsy izany kosa fa te hanontany kely aho raha tsy mahadiso. Ka manontany koa ve dia hahadiso ry Made fa apetrao ny fanontaniana ise a! Za letsy no anontaniany fa tsy elah no misese eo a! Hono hoa, fa naninona no mivoto sy mangana be ny tarehanao? Ah ho lazaiko marina, ah ho lazaiko a! Tsy maharenina lesy sao mahita anah eo lah! Tsy izany akia ry Made fa niady tamin'ny mpanendaka no nahatonga an'io tarehiko ohatran'izao a! Valolahy be izao no nifanandrina tamiko, saingy vaky nandositra ry zalahy rehefa tsy naharesy anay e! Oh, izany ve? Kay tena mahay miady be mihitsy ianao ity! Isika indray a! Mpikotrana mihitsy isika! Za antsoina raha misy mikitika an-dry fa vonona hiaro an-dry raha zao lehilahy zao e! Eny e! Izany eo ihany fa hono hoa, ao ihany ve aloha Monsieur Rabevy izay? Ao mihitsy izy ka. Andao ndry hampandrosoako ao aminy e. Hay, misaotra betsaka anao. Ndao ary e. Mifankahazo resaka amiko sahady ity Madi ity ary ho lasako tsy ho ela. Ah, saingy avetsy kosa zany ho entiko ny kitaponao mandeha raha sitrakao a. Zany e, ty ary ny cartable-ko raha ho entinao e. Tiako be ny toetranao. Ah, za ve? Oui, t'es gentil hein. Ahoana? T'es gentil kitapo ty hoe? T'es gentil hoa, zany hoe tsara fanahy ianao. Hay ve, heveriko fa hoe ty t'es gentil kitapo ty ty se ho lazaina ko. Le io ange tsy mahay ninininona ry Madekarine e. Ary elah voloa Bertina zany ahoana? Ah, Bertina iza koa zany? Somonga ifanaovanay re izany fa andeha za tsisy ry Made a! Andao ary e! Ah bon, araka izany a, dia izy no lefitro a hanampy ahy amin'ny fitantanana ny orinasako. Atsy amin'ny efitra ambadika atsy ny birao manokana iasany ankoatry ny any amin'ny orinasako anankitelo a. Izy no Mademoiselle Karine. Fa ny anarany feno moa dia hafa kely ihany satria Rabehaingitra Karine e! Oui, c'est moi! Hafa tokoa zany anaran'i se zany ty no Rabevinaingitra Karine hoe! Non, Rabehaingitra fa tsy Rabevinaingitra izany ka azafady. Abao, abao, abao ay! Pardon se fa tsy henoko tsara moa izy teo no. Hum, ataovy teny gasy tsotra letsy rehefa tsy hay ny teny azy a! Ah bon? Sy pardon a! Fa tsy izany hoe abao sy pardon an'lah zany. Aleo fa hiteny tsy fiteny eo ny fiarahana io ramose a! Hum, fa zao kosa aloha an, dia samy milaza ny anarantsika tsika mba ho fantatr'i Mademoiselle Carine a! Raha ny fiantso ahy moa dia efa fantatrareo fa Rabevy e! Saingy Rabevazaha no tena anarako fa nafohezina fotsiny hoe Rabevy e! Hay ve izany e! Merci fa zao vao tena nahalala ny anaranao aho Monsieur Rabeva. Davy kosa no fiantso anah akia, soferan-dramose aho ary Bekoto Davida no tena anarako, dia avy amin'ilay hoe Davida no nahatonga ny fiantsoana anah hoe Davy. Tsara ihany sa ahoana hozy izy ndry? Humm, tsara anarana ianao ka! Anarana tsara mihitsy izany David izany. Saingy Davy maty ho avy anefa no tena fiantso azy ry Made fa tsy izany Davida David izany a! Kay, zany aterako marina. Soa fa novain'ilay vendrana ity hoe matin-goavy fa tsy matim-bary. Izany hoe anjarako indray izany izao ary tena ataoko mahalala ny anarako mihitsy se androany hehehehe. Aleo dia lazaiko fa anarana ratsy be ny an'ilay io Madame Karine. Marenina ry Dafy fa avelao izy hiteny a! Za aloha zany de mpanao zaridaina sady gardien ato amin'ny villa Ramose Patron. Ny anarana fiantsoana ahy zany de tsy ampy. Comment? Tsy ampy? Tsy ampy inona? Hum, tsy ampy mihitsy ny fiantso azy e. Aleo ange izy hanazava azy e. Izany hoe anarana mositra fony za mbola kely sady tsy ampy nono no nahatonga ny hoe tsy ampy e. Maty teo am-piterahana ahy mantsy ny reniko ka tsy mba afaka hanono ara-dalàna ohatran'ny zaza kely rehetra ako no. Ah bon? Ah, tena mampalahelo be ianao izany a! Izany hoe tsy ampy ny fiantsoana ahy fa ny tena anarako ange Rafanamilanana Henintsoa e! Hay tena tsara anarana ianao ity ry tsy ampy a! Hita hoa akia, Henintsoa. Ah! Tena tiako be ny anaranao. Za ve mba te ary tena tiako be ny anaranao. Ah, Davida no tena tsara no Henintsoa e! Aa, anjarako indray izao fa marenina ry Davy a! Ramiarisoa Nasolo kosa aloha ny anarako e! Mpanampy an-trano ny asako ato, izany hoe mahandro sy manasa lamba ary ny raharaha rehetra e! Efa hatramin'ny fahavelon'ny vadin-dramose izany ny asa an-trano tato. D'accord. Enchantée akia Nasolo a! Enchantée Carine a! Asante koa ary za ry Carine zany a! Hum, aza dia mahatsikaiky lesy ry tsy ampy a! Tsy ampy fianarana ialahy ka tsy omeko tsiny e! Fa izao kosa aloha no teniko aminareo efatra mianadahy a! Ahoana ramose? Mahaiza nareo mifankatia. Hum, tena hifankatia mihitsy ka, tena hifankatia. Ah, mangina fa aza mitsantsaingoka eo e! Ohatran'ny zanako an-trano daholo manko nareo ka aoka hifanara-tsaina tsara. Izay ihany no mba teneniko fa mahazo mandeha amin'izay nareo e! Karine kosa ho entiko atsy amin'ny birao hiasana izao. Mba misy toetra mihitsy iny Davy iny ka! Aleo aloha aloako mihitsy ity paraky ity fa ohatran'ny mandreraka be zany. Ah nefa aloha amin'izany aho ohatran'ny mety. Hum, misy toetra ahoana fa ndry koa zany raha soa tsy azoko mihitsy. Ka tsy henonao angaha le tenin-dramose hoe mahaiza nareo mifankatia e! Dia mivaliny hoe tena hifankatia mihitsy ka, tena hifankatia mihitsy. Ao koa avoa kely mihitsy mba lelaka be. Malgré tsy ampy a. Zay. Ka maninona moa izany teny izany a? Tsy hitako izay problème. Zany koa very tsy ampy dia tsy takatrao a. Mitetika an'i Madekarine indray izy matoa miteny an'izany. Ka tsy izy irery ihany ange fa raha za koa aza mba manana tetik'ady hahazaka an'iny vehivavy iny ko. Maninona tsara ve ry Za no ako. Ianao izao ve no manantena ho tian'iny Rabehaingitra araka ny anarany iny? Ataoko ihany ny tsy hime marina an! Nefa ohatran'ny tiako sahady fa ohatran'ny tia azy izany izy ko! Vao tena nianarako fotsiny eny dia tsy nisalasala izy niangola nanao hoe tiako be ny lalanao. Humm, ese e! Sao dia be fitetika ka hilentika e! Fa raha leny an-danitra ka asiako aho asiako sira. Tsy asiako sira fotsiny fa asiako vetsinina ho an'i Carine e! Revin-gadra re zany e! Ty vao loza reto a! Tena loza! Fa loza inona koa ty ohatran'ny mampisabadidaka an'le ty havany tiako? Vonoin'i Madekarine ao amin'ny biraonao ange ramose ry ty e! An? Andray? Marina ve izany ry Dada? Raha tsy marina ve aka ty aho e! Efa hoe vonoin'i Karine ao amin'ny biraonao ramose e! Ohatran'ny tsy mino an'izany aho lesy e! Vahivavy tahaka an'io ve lesy dia hamono olona? Ka mitaraina sy miantso vonjy mihitsy nge ramose hanaovany azy ao letsy e! Tena loza izany fa andao tsika hanavotra an-dramose ry reto a! Izany mihitsy e! Raha hanaovantsika angaredona eo ve io Karine io haharesy antsika ao fa andao, andao ry reto a! Arazo aloha, arazo aloha izany e! Raha izany dia aleo mitondra fitaovam-piadiana any tsika ko sao hoe mahay miady be kiala kely ka ho loza ko! Ty rapoaly be ty no entiko ary velesiko amin'ity ny tampon-dohany! Ny anah indray ty clé molette be famahana bilao ty no andaroako azy. Dia ny raha zany mba inona ko no. Io kifafa eo anjoron-trano io lesy ny an'lah dia andao a! Maty ihany ange ity patron e! Ela ny ela fa tafiditry ny mpamono olona ato an-trano marina. Tena saka manafika io kay le Madekarina io fa tena tsy azo antoka mihitsy. Za mpitandro ny filaminana eto an-tanàna maha-garde ka hahita tokoa iny androany. Efa eto am-baravarana tsika ka ino ange izany tarain'andramose ao amin'ny birao izany e? Karine, maty aho, maty aho fa aza atao an'izany hoa, hay maty aho, kay. Kay marina, oka re Karine fa ay, marary aho, ay, ma, ma, marary ange izany e, kay, marary aho, maty aho, maty aho e, kay, ay, ay, ay. Ity e, henonareo ve izany tarain'andramose izany e? Oa, marina tsy hanaovan'ilay Karine iny habibiana ao mihitsy ramose. Aza hitako ka maka voamaso ramose iny mba marina mafy. Ndao tonga dia hidirana tampoka fa maty ramose ry reto a! Zao a, manisa telo ary a, dia miditra avy hatrany isika. Varavara tokana io ve dia omentsika telo fa elah zany miditra aloha. Ary elah zany no miditra aloha fa tsy zaka. Ka ny ahy ange toa kifafa mba fediko ny an'lah izao mba iny clé molette be iny ko no. Matahotra ve nareo lahy sa ahoana e? Ny ahy azy ity lapoaly ity ny ampiasaiko. Manisa telo ary elah ry Davy dia za miditra voalohany a. Tonga dia ampitahoriko ary darohako amin'ity taoko fafy ity ny vata be iny raha vao miaraka ireo. Ao ary e! Raikitra ary fa zay manaraka ny lava ato aoriana e! Isa, roa, telo! Aza mihetsika arô Carine fa kofafy ity anarako ity. Oadray! Lapoaly be kosa ny hafa tandremo ny fihetsika a! Andriamanitra ô! Clé molette be kosa ity ka tsy misangy a! Afina koa ny dikan'izao e! Manotra ny faladiako anie Carine e! Sa inona no anton-dianareo an? Inona? Ay, manotra ny faladian'i patron ve Carine? Ah, zany hoe. Zany hoe maninona ty a? Maninona an? Ka efa tokony ho soloina ho ahy tiako fafy ty ramose fa tsy mahafafa tokotrano intsony. Ary inona no itondrany nasolo lapoaly aty ka? Inona? Birao ange no ato fa tsy lakozia e! Saika hiteny fotsiny aho hoe ampio iray ohatr'ity ny lapoalintsika ramose a! Sérieux? Mampiomehy anah mihitsy nareo reto ka! Ary atao inona iny clé à molette eny an-tanan'ilay iny ry Davy? Atao inona iny? Ty ve? Eny, atao inona hoa? Zany hoe saika hangataka azy ity aminao aho mba hataoko famana bilao any an-tranoko patron a! Misy bilao tsy mety afaka izay mantsy any. Hum! Izany ve no anelingelenanareo ny fanoran'i Karina e? Izany? Aoka fa mazava amiko. Henon-dry zareo teo ny antsoantsonao nataoko massage teo dia heveriny fa novonoiko ianao. Ka zay tsy malalako. Heverinay fa noviraviraina tato ramose dia nikoropaka izay. Ah, mangina e! Marary vavony lesy dia manotra ny faladeko izy a! Marary be tsy tantiko mihitsy ny anaovany azy dia izay no nandrenesinareo ny antsoantsoko teo e. Hay moa ka izany no izy. Nefa vavony ve ny marary dia mifaladia ny orona ramose? Betsaka ny aretina azo tsaboina amin'ny alalan'ny fanorana faladirina Solo a. Ary ve za be faladia tahaka izao mihitsy patron? Io ve patron tsy mpahay tiraka CKD? Aa, mangina nareo fa lasa mivoaka any e. Lasa hoa, mandehana mivoaka any fa mandreraka. Tena afa-baraka an-dramose mihitsy aho amin'ny nataon'ilay tavin-doza ity. Ka kasika kosa ange akia samy tsy nanam-po hoe fanorana an-dramose kay no nataon'ilay Karine iny e. Za koa aloha zany efa saika tsy nino fa nareo ihany ange no naresy lahatra e. Noho izany a, samy meko tsy dôly nareo fa nanala baraka ahy. Soa ihany aloha fa patron tsara fanahy mihitsy le ramose fa raha tsy izany dia asa. Za aloha dia tsy hino ze lazain'ity intsony ry Davy a! Mety ho vitan'ity mihitsy ny mampijabaka olona amin'ny tournant maimbo ampy. Aza manaratsy anah eo ndry ry Nasolo a! Tsy za no namitaka anareo fa ny antsoantson-dramose. Ataoko ity samy naheno azy midoro isika fa tsy za no namorona a! Marina aloha izany tenin'lah izany e! Fa ny antsoantson-dramose tokoa nge tena namitaka antsika mihitsy e! Mbô marina e! Humm, noho izany samy voafitaka isika fa tsy za no namitaka anareo. Tsia! Hanao raharaha any an-dakozia aho fa tsy handany andro aminareo eto. Iza koa ty miantso ty? Ka tsy Bertine be indray ve izany io izao ko? Tena izy mihitsy ty nefa za tsy te hiresaka aminy lesy a! Fantatro fa tsy maintsy hangata-bola indray zao le bejabola be iny fa faran'ny volana ny androaniko. Raiso lesy ty antso de lazao fotsiny hoe mbola tsy afaka be vola zany lah. Aa, ty lesy raiso de ataovy hoe mbola mitondra patron any Antsirabe an. Za ray aloha de tsy miditra avy zany ry Davy, sady za koa moa zany mahay miresaka amin'ny telephone zany, tena zavatra tsy fampiasako reny leroa. Atoroko an'lah nge ze ho lazain'lah e. Ao moa lesy fa omeko sosy elah a! Za ve ty dia ho da ohatrinona aloha zany a? Raha 500 isaky ny minitra ny karamako dia raikitrako no. Tsy maninona lesy fa raikitra, 500 isaky ny minitra ny karaman'lah. Hay kosa ve zany e, eto aty ara zany e! Ah eto moa zany le tsindriana rehefa mandray antso. Io mihitsy fa mahaiza elah mampiresaka azy a! Araso ary lovako azy. Alao! Alao a! Zany hoe iza aloha zany io miantso e? I Bertina hoe? Ka ahoana zany ra Bertina? Ka mpiara-miasa amin'i Davy ihany ty ka? Ha? Terena mafy fa tsy henoko e! Ka i Davy ange, maninona? Mitady an'i Davy ianao? Nanatitra ny patron any Antsirabe hoe izy. Izany hoe nanatitra ny patron any Antsirabe hono izy e! Ka napetrany amiko ny telephone. Sûr letsy fa tena may mihitsy elah. Sûr letsy fa tena may mihitsy elah. Tss! Elah letsy no nataoko an'izany fa tsisy a! Hay ve! Azafady! Alao! Mbola ato ka! Terena mafy ianao fa tena tsy henoko mihitsy mbô marina e! Tena zay vao reko tsara. Aa dia mba ataovy lavalava moa izany le resaka fa 500 isaky ny minitra ange ny karamako maray an'ity e! Tssss! Aza tenenina amiko lesy izany fa ny fifanarahantsika manokana tssss le tdy. Ahoana hozy ianao teo? Hay araso kely ary aloha anontaniako azy ho valiny e! Aa ka vao tonga avy any Antsirabe indray izy tiako no Aa raha vetivety aloha fa aza tapahana sao kely ny karamako e! Tsy inona ary ty ataon'i Lady fa ahoana hozy izy e? Efa nandray karama avy olona za de inona no valiko azy? Tsy Lady, ataovy hoe mbola tsy nandray letsy ah! De izay lazaiko an'la zay ihany no lazain'la anazy. Eny ary e! Alao, alao, mbola ao ve rô zany Raberta? Ataovy hoe mbola tsy nandray karama hono izy e! Ahoana? Aa, tsy hamono azy tsony hoe ianao fa mila vola? Koratsy paiso ako. Tapo lesy zany fa mandreraka ka. Koratsy paiso ako. Tapo any lesy fa mandreraka. Eto aty ny telefonako fa tsy hain'lah mihitsy miresaka aminy le vendrana ty e! Ary marina, tena mahay manolotra mihitsy Karine ka. Tena sitrana tsy narary tsony ny vavoniko marina. Humm. Mahafinaritra sady mahatehotia aloha izy e. Ary tsapako ohatran'ny tia azy mihitsy aza aho rehefa tena babon'ny hatsaran-tarehiny. Dia hodiriako aminy ve ny fitiavako azy? Za anefa ity efa antitra fa izy tena mbola tanora te ahoana anefa? Ants. Vao maika tiany aza no ho vadina mpanakarena ohatrako. Ohatran'ny henoko sahady ny angolagola teniny hoe. Eny akia ry Befa malalako a! Tia anao koa ary manaiky ho vadinao. Hum! Andraso atsoko dieny izao fa ela izany ka. Allô? Allô? Hum! Mba mankanesa aty amin'ny biraoko ange ianao ry Carine azafady a! Miandry anao aho an! Miomana lah Rabeva fa ho avy eo ny anjely kely tia an'lah. Hihetsika mihitsy ary ataoko izay hahambaboana ny fitiavany. Dray marina. Dobodoboka be sady izany foko izany. Ary aleo mitandrina ihany fa manana aretim-po elah Rabeva an. Hein. Oui, tonga dia mandrosoa akia ry Karine fa tsy mihidy io ah. Nasolo ihany fa tsy Karine ka. Mahazo mandroso ve? Ohatray. Mandroso vetivety fa tsy maninona aloha e. Be asa mihitsy aho izao a. Fa fa ahoana izay ry Nasolo a? Hum, hanatitra an'ilay fanafody nasainao novidiana tany amin'ny farmasia aho ramose a. Hay tokoa moa, misaotra ry Nasolo a. Tena ilaiko ity fa nihetsika indray ny aretim-poko tato ho ato ko. Izany e? Mitandrema ihany ramose fa mahafaty tampoka ange io aretim-po io e. Tena loza tokoa ko. Nga hita retsy fa hatramin'ny nahafaty ny vadiko no nananako an'io aretim-po ohatran'izao io a! Iza koa ary zany manelingelina izany nefa za be asa e! Tsy mandray olona fa mbola sahirana e! Miverena manaraka! Andeha zany fa mbola be asa be enao ko! Oadray! Oadray! I Carine izany fa asaivo miverina aty haingana ry Nasoa a! Eny ary e! Made Carine a! Tedavin-dramose indray nge ianao e! Fa angaha mandray olona indray ianao Monsieur Rabeva? Ianao ange no niantso ahy teo dia izay no nankanesako aty e! Tena azafady letsy fa efa mivadika koa ny lohako a! Noheveriko fa olon-kafa mantsy ny riko. Tena miasa loha loatra koa ianao izany. Atao ahoana e? Nga tsy ho be angadrano ny hiafarako ity e? Hum! Ho be angadrano ahoana moa ianao? Ianao aza efa sola tanteraka. Ohatray, hay tokoa moa za ty efa sola. Aa, mbola heveriko hoe misy volo ohatran'ny taloha ihany ako. Izany ange no mampivadika ny lohako ry Carine e! Ah, mampime mihitsy ianao ty Monsieur Rabeva a! Hum, aza atao Monsieur Rabeva intsony aho za fa Beva ihany. Mbola tsy tena antitra ange aho fa zokinjokiny kely fotsiny e! Izany e? Eny ary Monsieur Ra, ohatray! Ohatray! Beva mantsy e! Azafady fa mbola tsy zatra aho. Hum. Saingy ianao tokoa ange efa zokinjokiny ihany dia ampitoviako amin'ny tanora indray ve? Ka izany e, tsy antitra fa mbola matanjaka ry Carine e! Tandremo fa mbola mahavita paompy 50 tsy ankiato izao lehilahy izao an! Mbola mahavita paompy 50 ianao? Ohatray! Ohatran'ny tsy mampino izany an! Hoy ianao? An! Jereo kely ary hanaovako ny paompy 50 raha tsy mino ianao. Isa, roa, telo, efatra, 50. Hitanao, izay dia vita. Ka ahoana? Paompy dimy fotsiny ange no vitanao teo fa tsy 50 e! Ka nataoko tsy folofolo anie ry Carine e! Indray no tsy hitako. Paompy dimy no vita dia hoe 50 satria tsy folofolo. Porofo izany fa mbola tanora e! Ah, zao no tena resaka anetsiko an-dry ka henoy tsara e! Mihaino anao ary aho ry Deva a! Fantatro fa tara amiko le rangahy ty ka aleo ataoko amin'ny fanaovana azy. Ah, tena tiako mihitsy izany fiantsonao azy izany ry Carine a! Avereno kely hoe e! Hay! Hay! Deva koa kan! Tiako ery izy izany ry Carine a! Aleo dia tsoriko ry Carine a! Tena tia anao aho. Comment? Tia ahy ianao? Eny hoa, tia anao ary tena babonao. Mba ekeo akia ny fitiavako raha sitrakao ry Carine a! Hum! Tena tafalatsaka ity marina. Nefa aleo aloha ampifilafilaina kely fa tsy tonga dia ekena. Ho sambatra atsy ho atsy fa ho vadina mpanan-karena manana orinasa telo be zao. Oadray, toa tsy miteny ry fa dia mandinika fotsiny e! Vonona ny hampiadana an-dry anie hoa za e! Ka aleo kosa aloha mba hieritreritra kely akia Beva a! Tampoka be tamiko kosa ange ny teninao e! Hum, azoko antoka fa manaiky ahy kala kely ity fa mody mampifilafila fotsiny. Eny ary e! Ho any Morondava rahariva ary hiverina rafakapitso ihany satria handeha avion a! Ka manantena valiny mahafa-po avy amin-dry za rehefa tonga avy any ry Carine a! Handeha avion? Eny oa! Eny re fa mahazo manantena ianao a! Tsy manaiky mihitsy mantsy an! Ka tena tiako anie hoa ndry e! Ary tena ho alaiko vady anie e! Ho santatr'izany dia. Tiako ndry raha tsy mody intsony fa mipetraka aty amiko manomboka izao. Ny tranoko ato sady malalaka no be efitra rahateo e! Ah, zany ve? Eny hoa! Tsy maninona ary fa aty aho no matory manomboka androany e! Ah, misaotra akia! Aleo ekena izay lazainy fa tratrako ity ary ho ahy manontolo ny fananany ao aoriana kely. Eny akia, Karine a! Dia tsy mba mahazo na dia bisou kely kosa ve za aty kia? Aiish, ao ary raha izay no tianao e! N'taiza ny hasambarako marina, mangoritina hatrany amin'ny anatiko rehetra any mihitsy. Oui, entrez! Ah, zay roalahy ihany Madekarine a! Nampiantso anay hono se hozy izy Nasolo? Humm, nampiantso anareo tokoa aho fa misy ilako anareo. Hay ve? Eka, Lazao raha izay lazainy se fa ho tanterahinay an-tsaka sy an-dava mahitsika no. Tsy elah rery letsy no ilainy fa za koa. Hanomboka indray nareo roalahy an! Fa zao aloha izany e! Tena faly mihitsy za zay fa matory ety aminay hono ianao zany manomboka androany. Noho ny fiangavian-dRabeva dia hipetraka aho fa tsy mody isan-kariva intsony. Tena mety kosa izany ko! Sady ny efitrano koa ato misy rahateo. Dia ho sambatra zo zany le efitrano ipetrahan'i Sery mba adeko no. Hum, fa maninona no ho sambatra ny efitrano ipetrahako? Ka satria izany ahita sema iray tsy hariva. Hum hum, tsy ampy koa dia mahita tenenina. Ka zany ka lasa ato ary ihany koa. Marina kosa izany ko! Sambatra ny fandriana ataon'indry sy ny ondana iondanandry ary ny lamba irakofandry. Raha mba za mantsy le fandriana a! De za zany le lamba irakofako no. Aza dia mirediredy ry reto fa zao no niantsoako anareo a! Ahoana Madesy? Mandehana ianao ry Davy a, manatitra an'ireto dossier ireto aho any amin'ny orinasan-dRamose etsy Alarobia. Etsy Alarobia? Ie. Eto aty ary fa ateriko malaky e! Vetivety reto dia tonga ko any. Asaivo soniavin'ny chef de service ireny dia entinao miverina avy eo, mitondrà tomobile. Hay kosa! Aza matahotra ndry fa ho vitako tsara ny iraky ndry ry madema fatifaty a! Aray kosa zany de mba inona zany any rase a? Tena mbô malemy kosa aloha zany raha tsy rase a, mbô marina e! Enao kosa mandehana mividy zavatra ho azontsika atao goûter any, Tena noana zany. Ty ny vola de vidio ze azo hohanina any fa tsy ampy a. Bay bay lesy elah zany fa any alarobia ry damy a, any alarobia elah zany. Za sy Made Karina zany a, hiaraka hihinana goûter. De za zany ahoana? Va miangatra kosa ndry ry Made a. Humm mandehana re ry Davy fa hisahanay goûter enao a. Efa Made zay zany no tonga sahady ka no. Humm tena mba vetivety kosa izany fividiananao goûter izany e. Za ndray zany dia tena mbola mailaka lavitra noho i Davo mihitsy rehefa irahana. Sady oay, toa ray harona mihitsy ny goûter novidianao tany tsy ampy. Ka tena ataoko voky sy afa-po mihitsy ange ianao androany e. Ody ô! Mandrosoa ry Nasolo a! Mandrosoa! Ahoana akia izay? Hanatitra an'ireto vilia nafarany tsy ampy ireto aho Made a! Vilia efatra ireo. Fa inona loatra ity zavatra novidianao ry tsy ampy no nanafaranao vilia efatra be izao? Toa efa iray harona sachet ery izy izany? Ka zavatra mahavoky antsika rehetra mihitsy ireo, aleo avoakako vao hitanareo kely e! Ah, reo, reo izy ireo ka no. Ry lanitra ô! Reo ve no novidianao? Inona re? Bononoka ray harona. Fa nga tsy sakafo ny bononoka aminareo ka a? Aleo ataoko anatin'ireto vilia ireto aloha e a! Zay. Bononoka la 1000 ariary ireo fa 1000 vola memba-dia teo. Dia samy mihinana sy mitana vilia iray avy amin'izay tsika fa tena tsara ange io. Vao omanina mafy e. Koratsy kibon'omby ny kiboko, bononoka iray vilia mitafotafo no ataoko goûter. Tsy tia an'io zavatra masiso be io aho fa any ho anareo irery. Ka aleo ohatran'ny somary masiso izay mihitsy aho. Ny tena mampatsiro ahy fa arabo kely ange io zany no rahalahy karazana fro- inona moa fromage fromage arabo a. Tena tsy tia an'io aho e, tena tsy tia aho. Za aza nanantena hoe sandwich na hamburger no vidianao tamiko. Fa ela koa zao zany. Toa ny tena sakafon-drazana sady mahavoky no mahadia. Sady mijery hira gasy zay no mihinana antsony rehefa any ambanivohitra. Humm. Mahakandry iray vilia mihitsy ry Nasolo fa za tsy hihinana an'io a. Misaotra Made a. Aleo ny ahy entiko any an-dakozia fa mbola be raharaha ako. Eny akia. Dia mba hitondray jus ao akia za hosotroiko a. Eny ary fa misaotra betsaka e. Ilaozako aloha nareo fa ateriko eo le jus a. Ah! Efa raikitra angaha ny finanana goûter ato izany? Efa ratsy ty fa zay kosa aloha zany tsy ary elah taraiky any zany mba hisy a! Dry, ahoana koa reto bononoka be da be reto? Atao ahoana fa reo ny goûter nividiany tsy ampy tany e! Ao mihinana ianao fa za aloha tsy mahavoa a! Fa naninona kosa no bononoka nividian'lah ry tsy ampy a? Ka to lesy ny tena fanaovana ody am-bava fo a! Bilala fotsiny lah fa aza be resaka eo zany lah Bilala. Reto aloha ny taratasy nasainao nosoniavina ry Made a! Mety tsara sa ahoana? Ah, mety reto fa misaotra Davy a! Dia ireo ny bononoka raha mahavoa ianao. Ny aty indray tsy mandà ny masaka fa misaotra, ary raha mbola misy ilainao anah dia aza misalasala miteny amiko an! Ka tsy Davy irery ihany koa za fa za koa zany raha ilay se dia aza misalasala mihitsy za fa hikarakara se mihitsy zahay amin'izao fipetrahan'ny se aty aminay izao e! Te hatory amin'izay aho ka. Efa amin'ny valo sasany alina izao. Sady reradreraky ny asa koa aho izany. Ty izaho dia hoe hanambady an-dRabe va moa? Ekeko rangahy ny faniriany raha vao tonga avy any Morondava any iny aho. Hum! Dia ho vadina mpanankarena amin'izay izany. Efa nisarahako koa Mario fa sady mafy ady sy kely karama no be moral fotsiny tso. Ary iza koa izany mandondona izany? Mandrosoa fa mbola tsy mihidy io ô! Ka za ihany ry Mady e! Fa misy inona ary tsy ampy? Za aza efa hatory. Ka ny hampilamina ny torimaso se mihitsy zany no tena atodiako. Hum, hampilamina ny torimasoko ahoana koa? Ka hanatitra odi-boka ho an'i se ka. Mety hifandrombaham-boka kakerina mantsy se amin'io tarehin'i se malandilandy io ka tena tsy ekeko mihitsy izany. Za aza mbola tsy nikasa haka azy akory ko. Misaotra ihany fa efa misy lay nomen-dramose anah ato ka. Tsy mahazaka setroka ody moka aho mantsy dia nametrahany an'ity ilay ity. Vao hametaka azy mihitsy aho io izao ianao tonga eo. Hay kosa! Ary tena mailo noho izaho indray izany ramose raha izay ity. Merci beaucoup fa mahazo mandeha amin'izay ianao. Tsy misy olana raha izay moka re a! Ah, eny e, fa izany hoe. Hum? Mbola misy resaka kely tiako atao am'se alohan'ny handehanako raha ohatra tsy mahadiso. Lazao haingana ary fa mihaino anao aho e. Ka sokafy tsara raha ny sofose fa zava-dehibe mihitsy no lazaiko. Ary amin'ny teny fahalalin-tsaina mihitsy izany no iangaliako azy e. Ise mantsy ohatran'ny tena tia miteny fahalalin-tsaina matetika. Ok aloha izay ilay seseka a. Dia lazao fa mihaino anao aho. Carine. Hum? Mon cœur boum boum avec toi. Maninona tsara? Je suis perturbé à cause de ta beauté donc mon cœur boum boum avec toi. Inona daholo re zany e? Tena tsisy azoko ry tsy ampy fa hazavao ka. Ka za ve de tsy azo se e? Potiky ny hatsara tarehan'i se za, any ka mitempo fitiavana amin'i se ny foko. Hay ve e! Ka tokony hoe ta beauté me rend amoureux de toi et mon cœur bat pour toi. Ka tsy mahay ze blibla mba zany aho fa mba ekeo fotsiny re ny fitiavako an'i se de zay e! Aiza kosa no dia ekeko sao dia zao ry tsy ampy a! Avelao aloha aho mba hieritreritra. De rahoviana kosa ary aho zany mba omey sy valin-teny e? Aleo atao hoe rahampitso hariva amin'ny dimy. Andriamanitro, hay kosa tsy ela. Ah, tsy ela ka. Tena maha be fanantenana zany fa mba omeo avance bezo bezo kely aloha k'lo. Ah, mandehana amin'izay aloha re ry tsy ampy fa rahampitso indray izany ah. Zany ve? Tena mila tsoandriko mihitsy zany rahampitso zany. Lasa ary aho fa tafandrimandry se kely. Tafandrimandry e! Ary ity ody moka nentinao toa adinonao. Oadray! Aleo averiko any amin'ilay Rasolo ity fa nalaiko an-keriny tao aminy ange izany e! Hay koa nisy an'izany e! Avereno sao dia izao ny ody mokan'olona! Nanao ahoana ilay ity izy tao? Tena ohatran'ny ho lasako Carine fa tsy ho azo laza intsony! Rahampitso hariva amin'ny dinika hono izany manome valinteny sy bezo ahy izy e! Ny elah mbola rahampitso fa ny enah le ity anio dia anio ihany e! Anio ahoana izany? Ho hita alina tsara ange e! Mandehana aloha pio amin'izay ny kaonteran'ny jiro fa anjarako izao no manko aminy e! Eny ara fa te hanapaka jiro aho izany any amin'ny kaontera zao dia zao e! Izay! Ainga lahy e! Ianao indray aloha dia tsy maintsy azoko ry Carine a! Le vendrana iny aza za mitory fitiavana aminao ko, maika fa za zay fa mitabahan'ny nedala ny jiro. Aleo amizay rangaha andondona aloha. Tonga indray ny délestage marina. Ary iza indray kosa izany? Mandrosoa e! Efa matory ve ndry ato ry Carine? Fa ahoana ry Davy a? Hanatitra labozia aty amin-dry aho fa raharaha ity delestazy ity ko, nefa toa misy jiro kely mirehitra eto an-doham-pandriana ndry. Veilleuse rechargeable napetrak'i ramose tamiko talohan'ny nandehanany io. Hay ve! Za anefa nitondra labozia ho an-dry sady mba hiresaka kely amin-dry. An? Resaka kely inona izany? Za anefa amin'izao efa te hatory. Ka mba te hizara amin-dry ny ato am-poko aho ry Carine. Fa inona ny ao am-ponao ry Davy? Ah, fitiavana miredareda ho an-dry mamaivay mihitsy ka mila handoro anah akia. Zany an! Aleo rahampitso hariva amin'ny dimy tsika miresaka fitiavana. Dia mbola hiandry rahampitso ve? Zany akia ka tena tia an-dry aty amin-dry foana ny eritreritro. Raha vao tapaka ny jiro teo an, dia ny hitondra hazavana ho an-dry no ato an-tsaiko. Hola ety ry Davy a! Aninona e? Tsy elako lesy tsy misy iresahana tsy mba mahalala fomba e! Ary eto amzay ve zany jy fa mimenomenona be nge zany kiala Rasolo e! Tsy lazao anazy lesy fa delestazy io a! Ka hitany nge za tamle nirahana nanapaka kôtera teo e! Hay tsy tapaka akory izany ny jiro fa nareo no nanapaka azy! Mandehana ianao mivoaka any sao dia zao! Eny ary akia fa rahampitso zany a! Bonne nuit ny malalako! Manadala tsy misy atoriana tsy. Zao an, matoa samy nomeko fotoana amin'ny 5000 ohatran'izao nareo dia misy antony. Ka alefa toa manatrika tokoa zany Lasolo sa nitory fitiavana tamin'i se koa zany izy? Aza mitapitapy eo ry tsy ampy a! Za vehivavy ity koa ve dia hitory fitiavana aminy? Za koa manko mba gagako. Sa inona no antony niantsoan-dry azy ry Carine? Ahitsio kely ny teninao ry Davy a! Tsy Carine na Made Carine intsony ny fiantsoanareo ahy manomboka izao fa Madame Rabeva. Madame Rabeva? Madame Rabeva? Koa e! Satria efa nangataka ho vadiny izy. Loza! Niresaka telefaonina izay ankeo maraina ary nifanaiky fa hivady. Noho izany dia izaho no patronne lehibe anareo. Ary izay ny valin'ny fitiavana nitorianareo roalahy tamiko ireo. Mazava tsara izay! Hum! Zay ary ny anareo lahy be fitetika ireo. Ary toa manjonitra daholo izato izy e! Maraina ry Nasolo fa mbola tsy tapitra ny teniko a! Araka izany a, dia izaho no mandidy sy mibaiko anareo ka nasiako fiovana ny asanareo. Voalohany aloha a, dia miditra amin'ny dimy ora maraina ary mirava amin'ny 9 ora alina ianao ry Davy. Ahoana kosa izany ry Made a? Oadray, Madame Rabefa mantsy e! Dimy taona no naha soferan-dramose anah a! Miditra amin'ny 7 maraina ary mirava amin'ny 5 hariva no nifanarahanay. Ka izany no izy e! Ianao ary tamin'ny alina mbola nanadala tao amin'ny efitranoko fa tsy nodiko. Ka mba nijanona natory tao amin'ny tsy ampy aho tamin'iny alina iny ko. Izay ny izy raha mbola te hiasa tao aminay sy Rabeva ianao e! Mazava? Ary ianao kosa ry tsy ampy a! Aô, izay izany Madame Rabeva a! Hum, mandoa hofantrano ianao manomboka izao fa tsy mipetraka maimaim-poana ato amin'ny villa ato intsony. Ahoana tsara hoe Madame Rabeva? Sao dia mahatsiraro kosa izany Madama kely a! Za nge ka sady mpanao zaridaina no mpiambina ny villa e! Ary lasaina am'se mipetraka maimaim-poana foana hatramin'izay le. Dia maninona? Za zao no mandidy eto amin'ny villa amin'ny maha vadin-dramose ahy. Ndry kosa ry Nasolo a! Manasa lamba any amin'ny reniko ndry isaky ny alarobia sy sabotsy fa tsy ato ihany no manao raharaha. Oh ry madama! Ny raharaha ato amintsika aza efa mila tsy ho arako dia mbola asainao manasa lamba any amin'ny reninao ihany koa ve za? Raha mbola tian-dry ny hiasa ato dia tsy maintsy manao an'izay ndry. Aa zay ny izy fa lasa vonjeo aby ny asanareo e! Mba tena loza lesy ny vady Carine tamintsika a! Tena loza mitsy lesy le Davy a! Mba nantenaiko namana zany kinanjo vadika liona be mampidera vangy ny elako. Indrisy e! Nivadika gisa mainty hatramin'ny faniriako mba hifankatiavanay letsy. Ka angaha elah rery ihany zany diso fanentanana tahaka izany? Samy naniry an'i Made Karine ange tsika ka efa lasan'le ramose solalon'ny ambongady ny fitiavana izany k'no. Dia voaroa sahala amin'ny petak'orona voan-sery izany isika ko, sady tsy nahazo ny fony no nanamparany fahefany sahady. Za kosa aloha zany dia tena tsy hanaiky hanofa trano zany mihitsy e, mbô marina e, tena hitaraina amin'i ramose rehefa tonga iny. Za koa lesy hiresaka aminy ka, tsy ekeko ny fampitomboan'i Carine ny ora isako. Tsy ho tonga angaha ramose fa tena tsy manaiky a! Sady androany tokoa izany no tokony ho tonga avy any Morondava raha resaka nataon'i Rasolo tamiko. Andraso nge fa anontaniako indray izy fa tia tamiko izy e. Soa nareo lahy fa hitako eto an-tokotany. Fa ahoana zany? Mila antsika hono Madame Rabeva e! Dia niraha niantso anareo aho. Ka tsy hamoaka didy vaovao hamoretana antsika indray ve ilay madama kely iny? Asa aloha fa ndao hitraingana any an-trano sao mampivonto orona azy eo ka. Ka andao zany lesy fa i Madame Rabeva ange no miantso fa tsy mandeha-karina intsony e! Fa ohatran'ny hafahafa be nge izy ao ry reto e! Hafahafa be ahoana akia? Ka tsy fantatra hoe maninona fa manjonitra ohatry ny akoho voam-parika aoko. Efa eto am-baravaran'ny birao isika ity fa ndao hiditra aloha. Oui, entrez. Tonga izay madama a! Mandrosoa dia mipetrapetraha nareo ry reto a! Petraho daholo. Loza ange e! Fa loza ahoana madama kely fa tsy azoko a! Loza hoa fa maty tampoka ange ramose e! Maty tampoka hoe? Maty ramose? Zany rehefa savy mivazivazy aminareo a! Tsara kosa zany. Vao niantso ahy telefaonina teo, maninona hoe ry tsy ampy? Niantso ahy telefaonina teo an talehan'ny orinasa Andrapeva any Morondava nilaza an'izany. Loza izany marina ka. Fa inona hono no nahafaty anazy? Nijanona tampoka hono ny fony. Izany no filazan'ilay tale nanatitra azy handray fiaramanidina hody aty. Izy mantsy no nanatitra azy tamin'ny taomobilina kanjo tsy tonga teny amin'ny seranam-piaramanidina akory ry zareo dia tapitra ny ain-dRampandry Ramose. Dia maty tokoa ve ianao? Tena ohatra manofy am-pitoerana mandeha an'izany mba marina mafy e! Azay. Tena maty ve aloha zany patron? Ka efa hoe maty izy letsy a! Zay isika vao tena very ka! Marina e! Dia inona no atao ry madama? Ilay talehan'ny orinasa ihany hono no hikarakara ny fampiakarana ny razana aty sy ny fandevenana azy. Ny azontsika atao dia ny manotrona amin'ny fara-fahaveloma sy farany. Loza fa nilaozan-dRabefa tamiko tsika reto a! Vita soamantsara iny ny fandevenana an-dRamose ry madama. Dia ahoana ny momba anay izany izao? Ka zany indrindra no amoriko anareo fa za maika. Hitanareo tsara angamba le zanak'i Rabeva mipetraka any andafy tonga taty nanao ny fandevenana iny. Tena hitanay mihitsy iny ka! Ary mba sambasamba ray nahita ny zanany lahy tokana iny mipetraka tany andafy iny, tena hay fa ahoana madama? Efa lasa miverina any andafy moa izy fa mbola maika hamonjy ny asany hono. Vao vita izany ny fanevenana an-drainy dia niverina any andafy izy e? Ee, izay tokoa. Ary ny hafatra napetrany momba ny fananan-dRabeva dia izao. Mihaino anao izay madama. Tsy afaka hitantana ny fananan-dRabeva hono izy an f'efa monina any andafy. Noho izany dia tsofiny rano aho hitantana sy hanoratra azy amin'ny anarako raha tiako. Hay ve izany e! Ary mba tsy very kapoaka za zay fa enao ihany no hitantana ny fanana ramoseko no. Tsy hitantana fotsiny fa tompony tanteraka ry tsy ampy a! A a! Araka izany an, dia izaho no masi-mandidy ato. Ka izay tsy tamana na tsy mazoto intsony dia mahazo miala teny izao. Betsaka mantsy mitady asa. Sady ny zandriko koa ataoko lefitra ato manomboka izao. Mba ho aiza moa izay ry madama fa dia eto ihany e! Fantatrao fa sarotra ny mitady asako. Tsara izany. Kanefa tadidio fa i Tompokolahy Rabeva no azonareo entana fa tsy za mihitsy a! Mila olona miasa tsara aho. Ary efa ireny voalazako taloha ireny ihany no fandaminana eto ka ahoana? Izany hoe tsy takan'ny nifanarahanay tamin'i Ramose intsony izany ny nifanarahantsika? Za izao no ifanarahanareo fa tsy Rabeva efa any amin'ny distrikan'i Tsimivokona. Rehefa tsy mety amin-dry izay nolazaiko izay dia mahazo miala ndry izao dia izao. Ka na mety na tsy mety dia ekena re madama a! Tonga amin'ny tenin'i Davo teo hoe mba ho aiza moa izay e? Noho izany dia tsy maintsy tanterahana an-tsakany sy an-davany ny baikoko rehetra. Hajao tsara ny asa fa izay tratrako mibililalila dia lanin'ny kisoa avy hatrany a! Azafady aloha izany madama fa angaha ianao izany hiompy kisoa no hoe ho lanin'ny kisoa avy hatrany izay tratranao mibililalila? Voaroaka tsy misy hatak'andro ny dikan'izany ilay vendrana ity a! Tony hoa dia tambanivohitra sanana mihitsiny. Tena azafady re ry madama, tena ireo heveriko fa hoe ho soloinao kisoa vao biby amina ny tanànantsika ko no. Tanànantsika ho any? Tanànako za samirery fa tsy ikambanako aminareo velively a! Mpiasako nareo ny ato fa tsy havako, mazava a! Oay, maneno ny sonnerie eo ambavahady fa misy olona mitady angamba ao ivelany ao ko. Eny tokoa, Mandehana aloha jereo fa izany olona izany ry Nasolo a! Haingana ry! Eny ary madama a! Tonga dia asaiko mandroso izy sa ahoana? Anontanio aloha izay anton-diany dia lazao amiko aty e! Ho hitako eo raha tokony hampandrosoana izany na tsia. Yo! Iza no tao am-bavahady tao ry Nasolo? Midira haingana fa tsy laozan-dry miraikiraiky ohatran'ny gana avy nanatody eo e! Ary valopy inona iny entanandry iny? Valopy natolotr'ilay olona tsy fantatro tao am-bavahady tao ity madama a! Ka maninona no tsy omena ahy fa tazomindry eny fotsiny? Za ange no tokony handray an'ireny fa tsy nareo mpiasa velively e! Eto aty haingana ry Nasolo a! Misoratra amin'ny anaranay telo ange ity madama fa tsy amin'ny anaranao e! An? Ie. Ahoana kosa izany? Hay mifandray an-taratasy amin'ny olona any ivelany any izany nareo reto? Ah tsy mbô za kosa aloha za madama hitanao hoa za fa sitilao be mihitsy zany manavanana ahy fa tsy mba sitilao kely. Stylo be inona no manavanana anao izany e? Ka ny angady fanaovako zaridaina ihany ka no. Za aloha dia miala hozy izy ny mpanao domy e. Tsy mahalala an'iny taratasy iny aho. Aa, meo ahy hijereko azy ry Nasolo fa ela izany a! Za no patron-ny eto dia mila fantatro izay taratasy aterin'olona ato amin'ity villa ity. Ty ary madama a! Taratasy inona ary ny ato anatin'ity valopy ity? Fitomboka sarotra vakiana ny eto ivelany. Andraso e! Oay! Toa taratasy avy any amin'ny notaire milaza adidy miafina ity. Adidy miafina ahoana moa? Za madama dia iza no eferany a? Iza no eferany? Marenina aloha ry tsy ampy fa zaza tsy mahalala a! Zao ny voasoratra ato ka henoinareo tsara. Izaho Rabevaza. Voalaza anarana sy mombamomba etsy ambony dia manao izao didy miafina izao raha tonga ny andro hafatesako. Voalohany, ny orinasako eny Tanjombato dia atolotro manontolo ho an-dRamiarisoa Nasolo ary azo tanteraka. Ahoana tsara? Ero aho. Tena sambatra akia ndry ry Nasolo a! Mangina aloha fa tsy laiko misy miteny eo na ray ary. Eny tompoko. Faharoa, ny fiarako anankiroa sy ny orinasako any Morondava dia atolotro manontolo ho an'i Bekoto Davida ary azy tanteraka. Inona re ty ry lanitro ô? Very aho marina. Toa enao indray ty no mimenomenona fa tsy vakisy e toy andry madama? Eny e, fahatelo izao. Fahatelo, ny tany sy ny vilahako ary ny orinasako eny Alarobia dia atolotro ho an-dRafanambinana Henintsoa antsoina hoe Tsy ampy ary azo tanteraka. Ny volako rehetra any amin'ny banky dia zaraina roa ka ny antsasany dia azy ary ny ambiny dia ho an-dRamiarisoa Nasolo. Na ataoko an-tsitrapo izao didy miafina izao ary manan-kery amin'ny andro hahafatesako. Natao teto Antananarivo tamin'ny faha Sonia Rabevazaha. Eto ambany koa ny fitomboka sy ny fanamarinan'ny notaire. Hoe! Avotra ihany ity ary Davo tsy nahasolo a! Avotra tanteraka, zany tsy no. Tena tsy nampoiziko indray letsy iny didy miafin-dRabevy iny a! Toa manofy aho teo am-pihainoana azy. Tena voaporofo izao fa nentiny ohatran'ny zanany tokoa tsika matoa nataony nandova azy mivantana e! Dia sa izany ahoana ry reto? Miala maina ve? Mifarana hatreo ny avonavona sy ny hasiakanao taminay ry Carine a! Ataovy veloma ity toerana ity dia ny lalana moa dia asiana olona! Andray kosa! Mba ameo izay azonareo omena ry hafa aza atao an'izany e! Toa nanjary zazakely nitomany nono ilay madama nasiaka be teo ry reto a! Tahaka ny gasy sasany raha vao tafasondrotra sy nahazo fahefana ry Nasolo a! Vao herinandro ange ndry ny niasa teto dia manantena hifampizara lova aminay niasa aman-taonany maro! Ny ahy aloha tsy hifampizarako fa ny azy roalahy angaha? Aza jerena fotsiny moa ary tsy ampy an! Raha tsy mitapy aho izany ko heverinao fa adinoko angamba le fanambanianao hoe tambanivohitra sanagna a! Tsy manam-bola omena anao izany aho fa iarenako ny volako. Amin'izay aho tsy mena mitaha aminareo miseho azo olo mandroso tony, mazava? Tena very ary reto a! Dia ahoana aho izany? Dia ahoana moa izany fa miala maina salam-takotra ianao ko? Andray e! Miala maina ve? Izay ny anao? Renao teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Miala maina. Tantara nosoratan'i Axiel. Antsaravaka no nasolo. Faly no tsy ampy. Niravo, Made Cynthia ary Rakoto no Rabeva. Nandray feo, Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa, Bruno Rakotomalala.